Sotranao izay Andriamanitro noho ny amin'ny fanatrehanao anay eto amin'ity toerany ty amin'ny alalan'ny teny izay ampianarina sy toriana ary vakiana. Anambaranao ny fanjakanao ao am-ponay raha mety izahay. Ngataka aminao izay fanahy masina mpanavao. Alala ny fitiavanay ny ota, ny fanoherana anao, anekenay ny fanavotanao anay Jesosy eo. Fa zany ny fakasitrahana tsara indrindra. Misaotra noho ny fanavotana efa vitanao ary manaika nompanao amin'izao sisa iainana izao. Ianao no efa niteny ary mbola mitenenao aminay, anekenay ny fanranao. Amin'ny anaranao Jesosy izay tianay no angatahana izany. Amen. Ny teny n'Andriamanitra izay omeny antsika amin'ity alady fa enina manaraka ny Trinité ity ry havana dia izay ho hitantsika amin'ny Matteo 5. Matteo 5 ny andininy 20 ka hatramin'ny 9. Toy izao ary mivaky ny teny eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompontsika. Falazaiko aminareo, raha tsy mihoatra noho ny an'ny mpanoradalàna sy ny fariseho ny fahamarinanareo, dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy ianareo. Efa renareo fa voalaza tamin'ny Taolo hoe aza mamon'olona, azay mamon'olona dia mendrika ho iloina amin'ny fitsarana. Fa izao kosa milaza aminareo hoe izay rehetra tezitra amin'ny rahalany dia miendrika ho iloina amin'ny fitsarana. Ary nazovonazovonanao amin'ny rahalany hoe olom-paona ianao dia mendrika ho iloina amin'ny Sinedriona. Ary nazovonazovonanao hoe foka ialahy dia mendrika ho amin'ny elo mirehitra afiny. Ary amin'izany raha mitondra ny fanatitra ao amin'ny alitara ianao, ary eo ny mahatsiaro fa ny rahalahinao manana alahelo aminao, dia avelao eo anoloan'ny alitara ny fanatitra ao ka mandehana aloha, ataovy izay hihavananao amin'ny rahalahinao. Fa ary rehefa miverina dia vao atero ny fanatitra ao. Mihavana faingana amin'ilay manana ady aminao raha mbola miara-dia aminy ianao. Fandrao ilay manana ady aminao hanolotra anao amin'ny tsara, ary ny tsara kosa hanolotra anao amin'ny mpamatotra ka atao ao an-trano maizina ianao. Lazaiko aminao, marina tokoa, tsy ho afaka mihitsy ianao ambara-pandohanao ny vary iray venty farany indrindra. Ry iray maso no mana-masinana amin'ny fahamarina, fa ny teninao no fahamarina. Amen. Ny fiangonana malala ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Ty tenin'Andriamanitra izay mbola omeny antsika ity ry havana dia manambara indrindra ny asarotry ny fitoriana filazantsara, kanefa takian'Andriamanitra, takian' Jesosy indrindra ny fanahy masina mba hanao izany isika. Tamin'ny heriny tsy ho vitan'ny olona ny manao an'izany raha tsy misy fanovana lehibe. Fanovana lehibe nataon'i Jesosy tamin'ny Petera. Petera izay lehilahy mpanjono mahay ary naomby tamin'izany asan'izany. Matoa izy nanana botry na sambo
lehibebe ihany fa tsy lakana matoa izy nanana olona maro fa tsy ray narona ny zandriny ihany lehibe Petera manana traikefa saingy izao tsy naomby tamin'ny asany dia ny fanaratovana ny fanovana nataon'i Jesosy azy na dia efa nantsona azy ity Petera ity ho mpianany satria tadiditsika tsara ny filazantsara tamin'ny heriny nanondro nahazoana Petera ho mpianatra Jesosy tamin'ny alalany Andre. Izy dia i Andre rahalahiny ilay zandriny no nanjono azy ka tonga ho isan'ny mpianatra Jesosy. Efa reny Petera koa niaraka tamin'ireo azony Jesosy ny teny hoe indro ny zanak'ondry n'Andriamanitra araka ny fandronojaona. Saingy izao mbola tsy nanaraka an' Jesosy fa mbola lasa nanao ny asa fanjonoana Petera. Tao amin'ny tsy fahazon'ny trondro indrindra no nasain'i Jesosy ireto mpianatra efa azony reto hiaino ny tenin'Andriamanitra fa eo amin'ny fiainona ny tenin'Andriamanitra no hanovana antsika. Sarobidy ny tenin'Andriamanitra, mahasarobidy azy dia ny fanovananao. Ny teny dia tahaka ny vo. Raha miteny hoe vo dia ny katsaka alefantsika ao anaty tany tsy hanova ny tany. Fa ny tenin'Andriamanitra tsy mba katsaka fa manova ilay tany izy raha manaiky ianao. Reraka ny tenin'Andriamanitra ny olona rehetra tamin'izay, ny fanizina ny olona. Petera reraka tsy nahazo trondro kanefa ny aino tsara na dia teatory azy. Asa ianao na teatory androany na efa empaka teo hoe dia lava loatra ve? Tsia. Mila miaritra miaino tenin'Andriamanitra isika. Mila miaritra. Manova amin'izay Jesosy amin'ny Petera. Rehefa tapitra ny toroteny dia miroso any amin'ny fanjonoana. Tenenan' Jesosy hoe alatsao any amin'ny lalina ny ratonao. Toe-javatra sarotra izany. Efa reraka nefa ny lakile ny fanovana dia ny fanoavana ny tenin'Andriamanitra. Eo amin'ity fanoavana ity indrindra mila resaka aminao Jesosy. Inona ny tena atao hoe fanoavana? Le fanoavana Petera nanaiky an-datsaka nefa nasehony koa tsy fakasitrahany. Naseho amin'izany. Efa hatramin'ny alina izay. Fa no ny teninao dia eto. Ny fanoavana tompoko dia tsy fanoavana. Mbola io nikendrena amin'ny fanovana. Fa raha io fanoavana Petera io dia fanoavana ny teny lehibe ihany fa tsy misy fakasitrahana. Io dia lazain'ny miaramila manao hoe tanterao vao manao tsikero. Fa ny fanoavana avozin'Andriamanitra amin'ny fiainona ny teniny dia ny fakasitrahana. Ny fakasitrahana sy ny fitiavana an' Jesosy rehefa mahalala azy isika. Izay ilay fanovana izay. Lasa fanjakan'ny lanitra isika. Teo tsy nakasitraka sady nanoa fa izao manoa ary misaotra noho ny vonjy nataony Jesosy. Izay no nataony Petera ary hitomana antsika amin'ity teny ity. Andriamanitra mpanjaka lehibe, izy namorona izao rehetra izao, izy mbola miazona izao rehetra izao. Aiza mpifaninanana aminy Andriamanitra ny tontolo. Inona ny Andriamanitra izao tontolo izao? Andriamanitra tsy izy izay milaza sy mirehare fa izy mifehy an'izao fiainana izao. Tsia! Tsy Andriamanitra namorona izany, tsy Andriamanitra mifehy izany, fa ny Andriamanitsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy no maneho amintsika fa izy ny tompony izao rehetra izao. Fa mitaonana ho anao azy kakasitraka sy ho tia azy.
ka hanaraka azy mba ho lasa fanjakany lanitra tahaka ny Jesosy fanjakany lanitra mandehandeha. Jesosy ny fanjakany lanitra mandehandeha, na dia olombelona manana ny sitrapony, na dia mipetraka ty tany ity ary tena be fahoriana tokoa, na dia nisendra fakam-panahy, tsy navelan'i Jesosy hanjaka aminy zany, fa lasa manana ny fahamarinany tena marina izy nanao ary makasitraka ny teniny rainy. Tsy ho vita ity tafika masina araka ny fanevy ity, tsy ho vita raha tsy tena fifoazana no manao azy. Ny fifoazana dia fanjakany lanitra mandehandeha, fa ninonina fandaminana hoe andao anangom-bola andao ary nefa tsy manana n'ilay fanjakany lanitra, tsy mamokatra akory tahaka ny fanjonona nataon'ny Petera. Noho izany mila mahomby isika, mila mahomby amin'ny fanaratovana na amin'ny fanaovana tafika masina. Ny lakile amin'ny fambiazana dia ny fanoavana, fakasitrahana ny fitiavana rehefa nahalalan'i Jesosy ho mpamonjy isika, izay ny lakile. Fa rehefa mahazo trondro dia lasa ao anaty arato, dia inona koa ny zavatra mitranga, ny zavatra mitranga tsy trihatra ny arato, tsy trihatra ny arato. Fa nahoana tsy trihatra ny arato? Sarin'ny trondro sy ny arato dia ny fiangonana. Fiangonana dia fitambaran'ny olona nantsoiny filazantsara ka tonga ho piombona amintsika koa lasa rahalahy. Ny tena fiangonana marina, tena fiangonana tsy tamaso dia fiangonan'ny pralahy. Ny pralahy hain'ny malagasy hoe ny olo anaty trano dia tsy tahaka ny omby, ny omby mifanoto, ny malagasy. Kanefa inony reny ady an-trano reny, inony reny ady an-trano reny? Filamatra fotsiny zany fa tsy tanteraka, fa ny eto dia manery anao mba hahaiko hitazona ny trondro tonga ao amin'ny arato na ny olona tonga ao am-piangonana. Fa inona ny dikany raha mahazo olona mitafika masina nefa tritra ny arato? Verina any an-dranomasina indray trondro. Io ny zava-doza iainantsika fiangonana amin'izao. Tsy toby, tsy fiangonana, tsy fitandremana, velon'ny fisarahana no ny ady lahy, no ny hevitra tsy mitovy miteraka fahatezerana, no ny fanamarina tena. Dia ho ny tenin'Andriamanitra amintsika androany, tsy mba mahazo miditra ny fanjakany lanitra mihitsy raha tsy mihoatrany no ny fahamarinan'ny mpanoradalàna sy ny fariseo. Izany ny tenin'Andriamanitra. Isika aloha ry pralahy, isika aloha no mila manana an'izay fikendrena hanana ilay fahamarinana. Efa navotan'i Jesosy ianao, aoka naraka tsara. Rehefa avy nisaotra tsy nakasitraka azy, aoka naraka azy. Ny fanarahana azy tsy mba tahaka ny ain'ny fariseo sy ny mpanoradalàna. Milaza fa mahavita manaraka ny tenin'Andriamanitra. Ao amin'ny tenin'Andriamanitra dia misy lalàna sy filazantsara. Ao amin'ny lalàna dia misy lalàna ny seremonialy sy ny lalàna moraly. Inona maminy reto fariseo sy mpanoradalàna reto? Ny fiantrahana, lalàna seremonialy, ny fifadikanina, azo aseho vahoaka tsara ary ireharehana, fandoavana fahafolokarena izay mbola midradradrada ny atoko-pivavahana fa tsy fiangonana no sady tsy zandriny. Mora tao zany ary azo aseho ivelambelany zany. Zany fahamarinana lazainy atoko-pivavahana. Nanaraka ny fahamarinan'ny fariseo sy ny sadoseo. Tsia ivelany ihany zany, fa izay tena takin'Andriamanitra dia ny fanarahana ny lalàna moraly mahakasika ny fompisainana lasa fitondran-tena
io ny fanovananao amin'ny fanoavana ny tenin'Andriamanitra ka akasitranao sy isaoranao an' Jesosy nanovanao ka anarahanao azy. Fanoavana lalàna moraly io no nolazain' Jesosy tamin'ny filazantsara ny vakina teo amin'ny alitara ka nanaovany hoe tsy tonga andravany lalàna fanatanteraka. Inona ny dikan'izany? Isika zay efa nangonon'i Jesosy tahaka ny Petera, isika aloha no mila manoa ny lalàna manatanteraka. Zany tsy mpisainana sy ny aintsika manoa ny lalàna ka manaraka zany, fa tsy sanatry manao tahaka ny atoko-pivavahana. Efa afakany iny, efa voavonjy tongotra ray any an-danitra mitsinja amin'izay. Tsy mba zany fa mandeha lalana sarotra isika, mandehana sarotra zany. Mahasarotra azy ianao mpanota mahantra sy ory, mahasarotra azy efa nisomban'ny ota ny fahotana ny fonao ary nofinao ny vavaka teo amin'ny alitara. Mahasarotra azy raha mbola eto amin'ity tany ity tsy afaka amin'ny filany nofo ianao. Reo zavatra voatanisy ireo sarotra amin'ny fandehanana, kanefa eo ny mahafanjakana fanavotana no lazain'ny mpampianatra teo. Fanjakana lanitra tompo dia fanjakana fanavotana anao tamin'ny alalan'ny raha. Mandevina ny fahotanao ka azonao famelan-kelo, fa ny raha koa ny fampianarana teo dia manomehery anao andehananao ka isikinanao lamba ny fahamarinana. Zany no aoka ampotsika manon lalàna, principe de l'obéissance à la loi. Fa ny faharoa manoloana kosa ny hafa ny namanao izay tsy mahatanteraka ny lalàna ka tsy kerahinao sy tianao avela eloka sy tianao amindrana fo, dia ny foto-kevitra faharoa amin'ny fanoavana sy ny fankasitrahana ary ny fitiavana ny lalàna dia inona ry havana? Dia ny principe de la grâce. Zany hoe mamindra fo, mamela eloka, famindram-po ny Pasika ny ray aman-dren'ny mpampianatra avy amin'i Jesosy amin'ny fanambarany zany. Mahita ny namanao zay tsy mahatanteraka ny lalàna dia anaovanao tahaka an'ilay faritra ao, za tsy mba tahaka an'io lehilahy io ao arinako io, ataonao renao tsara, reny tsara. Zany teny zany ataontsika atao anatin'ny fiangonana zany, tsy mamindra fo, tazony tsara zany. Manoloana ny teny manatanterany lalàna, manoloana ny hafa mamindra fo. Taonina izy areno izy, taonina izy, zany no afatra matanjaka. Fa zany fitoriana filazantsara ao tanatin'ny fiangonana, mbola mila fitoriana filazantsara, mila tafika masina isan'andro atao amin'ny fiangonana sika. Fa ny fanoavanao ny tenin'Andriamanitra sy ny famindram-ponao ny hafa zay nanao, zay nampalahelanao, zany no ahazona mitazona ny arato tsy ho tritra. Anankiray izay tanysain'i Jesosy eto ary ny famonon'olona. Isika pirahalahy dia mifamono adin'ny pirahalahy, zany ny sarotra indrindra, adin'ny pirahalahy na pirahavavy. Sarotra aza mamanja mamono olona. Raha zany ny tenenina dia manohitra n'Andriamanitra ilay tompony aina, manohitra n'Andriamanitra ilay tompony aina. Ainao tsara ny endrika famonon'olona zay faritra-piseho amin'ny fiarahamonina, tsy tanisa azy aho, fa ianao mahalala na ny famonona mivantana, na ny famonona ankolaka, na ny mangina. Tsy te tanisa zavatra nahamenatra tao amin'ny fiangonana anankiray, nefa lazaiko ihany mba hampahendry lazaina ihany. Natao ny 70 taona ny fileovana ny vakin'ilay mpamaky tantara, pastora 3 misesy na misavian'olona 3 misesy mahamenatra azy. Ay ao amin'ny fiangonana misy famonon'olona.
zavatoza zany. Izany indrindra no tiany Jesosy hoe sorona aminao ny fanamarina tenaka milaza hoe za tsy namono ny hafa, ary fanamarinanao ny tenanao, za tsy namono ny tenako. Fa misy zay tena mamono ny tena, misy koa zay mamono ny hafa. Iainantsika zany mila votan'i Jesosy amin'izany isika ampaherezana, tsy hamono fahamelona. Fanjakan'ny lanitra dia fahamelomana, tsy ny fanahy ihany fa ny ain'olona nofo koa. Ilay nosombany fahotana, tsy ny fanahy ihany fa ny nofo mamelona Jesosy. Ny ady ateraky ny fahatezerana ho Jesosy ny tena mahatonga nyty. Fa Jesosy tsy mikendry fotsiny tahaka ny an'ny Taolo manao hoe aza mamono olona dia resaka zavatra ivelambelany, fa mitsabo zay tena anaty tokoa. Ny tena anaty tokoa dia ny fahatezerana. Fa maninona ny tezitra? Dia tonga ao tsainao le teny hoe tezera, zay ny malaky indrindra mba hanamarina ny tenantsika. Fa ianao ve tezitra no ny faharatsy-panahy ataontsika zany eo? Inona natao hoe ratsy fanahy? Miala amin'ny mahazanak'Andriamanitra. Inona natao hoe ratsy fanahy? Miala amin'ny maha-olo ny fanekena vaovao. Zany natao hoe ratsy. Ratsy dia fisarahana amin'Andriamanitra. Miala amin'izany. Rehefa miala amin'izany, fandriany devoly indrindra ny nofinao. Raha vao misy zavatra manafitoana dia tonga dia ny fahatezerana ho any amin'ny tsy fanarenana fa ny fanameloana. Zany no ataontsika ka mila bebatsika. Tsy manao tafika masina, fa manao tahaka ny fariseo ka efa manilika sady. Aza mba tenitenena tampengona anaty ny tafika masina. Fa io lehilahy io tsy isanay, anay ty azao ny rehery amin'ny fariseo. Raha misy roa tonga ny fanjakany lanitra, ny anankiray amin'izany fariseo. Tsy te halala ny anankiray faharoa izy. Ato amin'ny fiangonana no mifampitory filazany tsara aloha isika, ny tsy famononana fa ny famelomana. Noho izany ry havana, esory ny fampianarana izao tontolo izao am-ponao, fa zany mipasika. Rehefa raikitra ny atezerana dia tonga ny famonona. Dia hoy ianao za tsy mamono fahavonona. Noho izany rehefa vonona dia manao ino? Fiarovan-tena. Mba hatsaraina amin'ny teny frantsay self défense. Manana zo aho hiaro tena. Dia lasa tokoa namelo fandrony, namelo le anankiray fanotelony amin'izay tonga dia namelo le nasiana. Trango amin'ny fiangonantsika zany mahamenatra. Esory zany fiheverana fananana zo hiaro tena zany. Ary rehefa zany ny tsindrina dia lasa amin'ilay hoe ny fanafiana no fiarovana tsara indrindra. Ka dia ny mbola tsy mamely dia aleo asiko. Loza zany, ratsy zany. Zao tontolo zao ry havako dia ny mpanjaka ny devolim-pamon'olona ny manjaka amin'ny fony olona, feritreretana amin'izay manao izany. Aoka ho Jesosy, tsy hanohitra izay manisy ratsy anareo. Zany neny Jesosy, aoka tsy hanohitra izay manisy ratsy anareo. Izay mamono anareo ka mamely tahamaina, aoka tsy toerina. Esory ihany ny fananana zo fiarova teny. Zavatoza raha tsy manaiky avozon'i Jesosy isika. Fahatezerana tsy manadiady. Fahatezerana tsy miheno fanazavany le olona mahatezitra, fa ny fahefana nanana no ampanjakaina. Ny tenanao no ampanjakana, fanjakany tany zany no ampanjakanao. Eto amin'ity tany ity manam-pahefana mandevina izay ananana fahefana
ary ny loza dia tena lasa fahazarana, tena kasitrahana, tiavina, lasa passion marary raha tsy tanterahana, marary raha tsy tanterahana, ka miteny hoe isika tsy maintsy apokako any aloha ny anahy dia afaka ny ahy. Ataoko zany, ataonao zany. Dia mbola tsy haikeloka ve? Ratsy zany. Tsy lehilahy, tsy vehivavy, tsy tanora manapopoka. Zany hoe mifanaovana tafika masina. Azo olona amin'izany ve isika? Tsia. Sarotra tamin'ny Petera ny alan'io. Narovan'i Jesosy ny kapahany ny sofiny malikao. Sarotra taminy zany. Efa nananatra Jesosy ny raisy ny sofiny napetany tokony bebaka Petera. Tsy vitan'izany. Fa rehefa mamaky ny Galatiana toko 2 isika, inona natao amin'ny Petera? Nanao tafika masina izy tamin'ny toerana anankiray. Tafangona ny olona miara-misakafo, satria tsy jiosy rehetra olona lasa kristianina ireo tsy miara-mihinana amin'ireo Petera. Hatrany inge io. Inona ny antony tsy hinanany miaraka amin'ireo olona ireo? Zaho jiosy, ireo tsy jiosy. Iza nananatra amin'ny Petera? Paoly apôstôly. Ary fananarana i maso ry havako malala. Rehefa mibebaka Petera dia jereo tsara ny epistiliny. Isika dia mpirahalahy. Tsy mifanavakavaka ara-poko. Ary zany ny faneva-meny Jesosy an'ity toby lehibe ity firaisana. Tsy mihatsara velatry amin'ny fanompona an'Andriamanitra, amin'ny teny sy ny asa, firaisana amin'i Jesosy. Efa nanongonon'Andriamanitra, iombona amin'Andriamanitra ao amin'i Jesosy isika, samy voavela heloka, samy zanak'Andriamanitra, samy olon'ny fanekena vaovao, samy tsy mpanompon'ny otany famonon'olona intsony, na ny fakahalana intsony, na ny fanaovana valifaty intsony, fa olom-baovao. Fa lazain'i Jesosy ihany koa ny fampiasana ny lela eto. Ny fampiasana ny lela eto. Hitenenana ratsy, anafokafokana namana, anaovana tsinotsinona namana, fanambonina ny tena, ataotsika zany. Ataotsika izany aiza mihevitra rery amin'izao tontolo izao any, fa hita amin'ny teninao rehefa tezitra manafoka olona, tsinotsinona ianao, olom-paony ianao, manao elahy, tsy tohizako ny ratsiratsy noho izay. Ry havako malalo, eto nanavaozan'Andriamanitra antsika, tsy ho zanak'izao tontolo izao. Inona no ataon'izao tontolo izao manoloana an'izany fitenenana izany? Droit de réponse. Tsy zay ve? Anjarako izao mamaly any. Ary eno tsara ny famaliko azy. Tandremo ry havako. Ny lela natao hanambarana famindrampo. Ny lela tsy tahaka an'izao tontolo izao be tabataba, mandratra, mamono, fa maly amin'ny gazety tsisy farany, ampifamaliana amin'ny tele eo, ny mpifanandrina politika. Tsy izany ny fiangonana. Fiangonana, fifamelan-keloka, ary fitandremana ny lela. Engane isika, engane isika, angataka amin'Andriamanitra hoe mamela ny eloko. Izay mpamon'olona, manana fo mpamon'olona, manana lela mpamon'olona. Engane isika mba hanao an'izany, mba tsy ho tritra ny arato. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra, izay azy hatramin'ny taloha-indrindra ka ho mandrakizay. Raiso ny fitahina. Fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika, ny fitiavan'Andriamanitra ray, ary ny firaisana amin'ny fanahy masina
ho aminareo rehetra ny hatramin'izao ka ho mandrakizay amen.